Tutolo ny fampianarana kosa indray no anizantsika ny vaovaontsika amin'izao takariva izao. Mbola mitohy ihany ny fijeren'ny fitondram-panjakana manokana ny sehatry ny fampianarana. Ny sekoly amboaratonga voalohany Analamboanio any Toamasina indray no nasiam-panombarana notokanana ny sabotsy lasa teo. Notolorana moto ihany koa ireo sefo zapy any amin'ny faritra atsinanana iny. Nasina fantarana ny sekoly ambaratonga voalohany hiao Analamboanio any Toamasina avokatry ny fiaramiasa tamin'ny fitondram-panjakana malagasy ny orinasa Madagascar International Container Terminal Service Limited sy ny fikambanana Wednesday Morning Group. Tonga tany an-toerana nitokana izany hitoerana vaovao izany ary ny filoham-pirenena Eradonarimampianina ny asabotsy lasa teo tamin'izany ihany koa no nanolorany kitsy skolera ho an'ireo mpianatra ao amin'n'ity EPP Analamboanio ity. Ny fanabiazana no lalana azo antoka indrindra ampandrosoana ny firenena. Ianareo ireo rankizy, ianareo zao ro tanora no azona iantoka fa hanova ty firenena ity, zay manomboka, zay manohy fa ianareo no tena metraka ny fototra rehetra anovana ny firenena. Ho an'ny orinasa MICTSL kosa dia nampanantena ny antoka ny fianaran'ireo mpianatra mendrika ao amin'ity sekoly ity izy mandra-pidiran'izy ireo any amin'ny ambaratonga ambony. Fa moto misa telo amby valopolo sy fitonjato ihany koa natolotry ny fanjakana malagasy ho an'ireo sefo zapy sy mpanolotsaina pedagôjika any amin'ny faritra atsinanany nosy iny. Tanteraka kosa izao fanomezana izao dia noho ny fiaramiasa tao amin'ny fanjakana malagasy ihany sy ny tetikasa Passoba Education izay vatsy ny vondrona eoropeana vola. Hatramin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo dia vola mitentina roa amby telopolo tapitrisa euro no mbola atombanyity tetikasa ity ao anatin'ny fanatontsana ny tetikasa mahakasika ny fampianarana eto amintsika. Ianao no ampesana ity lakile ity ary ianao no misolo tena an'ireo aman-jatony sy amin'ny arivony izay omena moto tahaka izao, ka ingany mba hitondra soa ho an'ny fanabiazana sy ny taranantsika ny anomezana an'izao a karakarao a kolokoloa isamotena Andriamanitra tompo.